Tonga ambany ity. Fitakiana sy fanapahan-kevitry ny antoko politika ny maka MPP izay misy ao. Ary efa ela no nanomboka. Izay izany an, efa nirotsaka tamin'ny volana janvier 72 hoe tsy nilatsaka moa tamin'izay fa hoe tsy ampy taona dia avy eo moa nilatsaka efa napetraka tamin'ny CSI izany ny CENI izany HCC fa hoe Sao dia lazaina virtuel indray ve izao fa tsy lany dia io mahazo milatsaka tsara io ireny tsy tsara io. Azo fintinina ve ny vinan'asa? Afaka fintinina kely hoe vinan'asa ao amin'ity Ka io zavatra lava be io fa mbola any conférence de presse any zay ato ato ka Ny zavatra tena mahamaika moa izao dia ny voalohany indrindra resaka toekarena, resaka fandriampahalemana, izay izany no tena voalohany mihitsy aloha voalohany indrindra. Inona ilay antoko manolotra anao? Ny Jekomaka MPP sy ny PDCM, ny antoko anankiroa. Izay dia araka ny fahitan'ny antokony azy mantsy an, amin'izao fotoana izao nanomboka teo amin'ny vaovao voalohany nanapaka izao dia saika olon'ny havanana daholo no tsy miala. Dia izay izany izay efa vita dia miandry ny antoko politika rehetra izay hanana olona havanana. Satria ireo mba miady kely ohatran'ireo ireo no miverina dia samy miray-kavanana daholo daholo fa tsisy mpamory hoe zay zany an manana tanjona manokana tsy miverina dia manana tanjona fa tsy sahala amin'izao koa ny zao na hoe Ny président, maromaro le candidat ataontsika hoe favori a, tsy matahotra hifaninana amin'ireny ve ianao a, ny fanontaniana faharoa hoe manao ahoana ny mety fipetraky ny momba anao ao anatin'le fifaninanana satria efa zokizokin'olona ihany ianao. Zay aloha dia zao a, ny hitarafantsika azy voalohany indrindra raha tena mpanara-baovao nareo no mampanontaniana anareo dia tamin'ny fifidianana 2013 dia fito tapitrisa nifidy, tsisy nandray anjara nefa mba efatra tapitrisa fotsiny no nifidy, avy eo indray roa tapitrisa fotsiny nalàn'ny filohan'ny Repoblika, izay heverina mihitsy nandefa taratasy voalohany tany amin'ny filoha Hery Rajaonarimampianina hoe kely loatra ny potentiel électoral io. Tokony hanao front aloha sahala amin'izany, nefa moa dia HVM no natsangana fa tsy nanao an'izany izy. Izany izany an, be fanantenana mihitsy satria ny raha vao tsy milatsaka izay ny maro an'isa mahay toro fihetsika. Aty Manangareva moa tsy jerevinareo mpanao gazety ihany sy ny dia le vitsy an'isa mahery fihetsika, ny minorité agissante, le mitabataba lava eny an-tsena sy ny raharaha eny amin'ny trésorier dia Ary tsika ny mampitrano fa izay mihitsy anie izay jerena mihitsy ny anankiray nanana trésorier tamin'ny voalohany nindrany zava-doza nefa tsy ampiasany vola nefa ireny ny niafarany dia tsy tsara petraka be intsony hoe tena fitondrana fa fiafarany izany zany an tsy kely fanentanana mihitsy fa ireo vahoaka izay tsy mifidy an'ireo elakavanana ireo dia tsy mifidy an'ireo Samy hafa fomba fampielezan-kevitra, tsy fanorenana tabataba sy ny sisa sy fizarana vola sy ny sisa daholo ny tokony inona raha ny finoana anay dia mba tenenina mihitsy ary misy ary toerana anankiray ny alain'ny sasany dia hoe hoe nanome vary na nanome vola hoe hoe dimy dia hitantsika eo ny fanome vola.